Faly miraba amin'ny fiangonana ary manona ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo ho aminareo. Ny laran-kira fa 470 ny andininy telo voalohany sy ny fa 470 andininy telo voalohany no ndeha iomanantsika ho amin'ny fiderana. Ny tenin'Andriamanitra iompanan'ny fiderana dia arak'izay voasoratra ao amin'ny mpanjaka voalohany toko fahatelo ny andiny fahavalo amby roapolo. Mpanjaka voalohany toko fahatelo andiny fahavalo amby roapolo vaky toy izao ny anaran'i Jesosy. Ary aren'ny Israely rehetra izany fitsarana nataon'ny mpanjaka izany dia natahotra ny mpanjaka izy satria hitany fa nisy fahendren'Andriamanitra ao am-pony hoentiny ny tsara. Ity perikopa androany dia mitantara ny nitsaran'ny Solomona mpanjaka ireo vehivavy roa noho ny amin'ilay zaza maty. I Solomona maha-mpanjaka azy dia anisan'ny asany ny mitsara ny vahoaka, ary dia hita fa tena nanana fahendrena tokoa ity mpanjaka ity tamin'ny fanapahan-kevitra rehetra noraisiny. Ary dia misarika antsika izany tenin'Andriamanitra izany amin'izao maraina izao hoe isika koa eo amin'ny fanatanterantsika ny asantsika sy ny andraikitritsika, moa ve hita taratra, moa ve hita ny hafa fa misy fahendren'Andriamanitra manapaka ao anatin'ny fosika. Hivavaka isika. Ray malalo, misaotra anao izay ny amin'ny ohatra Solomona mpanjaka, dia ilay mpanjaka nalaza hoendry indrindra sy manan-tsaina indrindra. Ary ny fahendreny sy ny fahalalany dia tsy avy amin'izao tontolo izao, fa noraisiny avy aminao ho valiny vavaka nataony. Ary dia hita teo amin'izay rehetra ny sasarana fa notahinao sy no ambinao hatrany izy. Ray malalo, amboleo aty anatin'ny fonay izany faniriana anampahendrena sy fahalalana izany. Manomboka izao dia aoka tsy ho zavatra mora loha toy ny vola sy volamena sy voninahitra sy fahefana no antom-bavakay, fa mba hahatonga nay hoendry sy hanatsaina mba tsy hitondranay tena tahaka ny adala. Ary dia ho hita miharihary eo amin'ny fiainanay, eo amin'ny zavatra rehetra ataonay fa misy fahendrena avy aminao manapaka ao anatin'ny fonay. Ray malalo no fahendrena izay amin'ny fanatanteranay ny asanay sy ny adidinay rehetra, na ny eo an-tokantrano, na ny aty am-piangonana, na ny any am-piasana, na ny eo amin'ny fiarahamonina. Meo fahendrena izahay hitondranay tena mendrika ny voninahitra ao. Meo fahendrena izay amin'ny fomba fisainanay sy ny fomba fijerinay sy ny fomba fiteninay. Meo fahendrena izay amin'ny fomba fifandraisanay amin'ny olona rehetra. Meo fahendrena izay amin'ny fanapahan-kevitra rehetra raisinay. Meo fahendrena izay amin'ny fitantanana ny vola omenao anay. Meo fahendrena izay hanoavana ny sitraponao rehetra. Eny ray malalo fenono fanahy ny fahendrena izahay. Ary matoky izahay fanahizana izy no angataka fahendrena avy aminao dia omenao azy tahaka ny Solomona. Araka ny teninao hoe raha misy tsy manam-pahendrena dia aoka angataka amin'Andriamanitra izy izay manome malalaka ho an'ny olona rehetra sady tsy mandatsy. Ray malalo, misaotra anao manome anay ny fanahy ny fahendrena. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo nanaovanay ny vavaka. Amen. Oh
tenin'Andriamanitra faharoa io mpanany fiterana dia arak'izay voasoratra ao amin'ny jaona toko 420 ka ny 420. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay irahandray amin'ny anaraka, izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Amen. Araka izany tenin'Andriamanitra izany ny fiangonana dia aza matahotra ary matokia fa tsy irery akory ianao mamakivaky izao fiainana izao, fa misy manampy sady mampianatra anao izy no manolo-tsaina anao ary mampahery sy mampionona anao ihany koa. Dia ny fanahy masina izay miasa ao anatinao. Varakisika. Raha eo misaotra anao mihevitra mandrakariva ny mombanay, fa rehefa nakarinao any aminao Jesosy Kristy tomponay dia tsy navelanao irery izahay fa nirahanao fanamasinao anampy anay hamakivaky izao fiainana izao. Fanahy masina, misaotra anao izahay mampianatra anay ny zavatra rehetra sy manolo-tsaina anay. Misaotra anao mitarika ny lalanay mba hizoro anay amin'ny lalamana. Misaotra anao mampahery anay raha sendra tody zavatra sarotra. Misaotra anao ihany koa mampionona anay eo anatrehan'izay mety alahelo na fahoriana. Fanahy masina, mifona aminao izay fa mahatsapa fa tsy dia mamesehatra anao firy eo amin'ny fiainanay. Mifona fa manao tsinotsinona anao izahay. Mifona fa tsy avelanay hiteny eo amin'ny fiainanay ianao, tsy avelanay hiasa eo amin'ny fiainanay ianao, fa aleonay mandeha amin'ny herin'ny tenanay, fahendrenay sy ny fahalalànay. Ka dia sasatra ihany izahay, eny fa na lalana izoranay ary indray tsy fantatra akory. Fona aminao izay fanahy masina, tamin'izay fahotana rehetra nataonay ka nampalahelo anao, ary misy mihitsy ary ny fahotana teny hoe mamono anao. Fona aminao izay ny amin'izany. Mamindrafo aminay fanahy masina. Amin'ity anio ity dia manavao ny fahaloran-tenanay izahay, manaiky izay iasanao, koa dia manjaka tanteraka ty anatinay, ampio izahay mba tena ametraka anao amin'ny toeranao, ary matoky izahay fa raha ianao no avelana mitarika ny fiainanay isan'andro dia tsy mba ho diso lalana na oviana izahay, fa tena hiditra amin'ilay plan efa nisoritanao anay hatramin'ny fanorenana izao tontolo izao. Fanahy masina, manjaka aty anatinay. Amen. Di
an'Andriamanitra irery ny voninahitra ary toetra amintsika ny fahasoavany. Amen. Ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo dia mbola amitombona ao aminareo any ny fahasoavana sy ny famindrampo ary ny fiadanana avy amin'ny Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Anio Alahady 7 ny volana Mai 2024. Alahady 4 manaraka amin'ny Pasika ny anio ry havana. Alahady izay hitondrantsika ambavaka ireo mpitandrina mpiasa iombonana eto amin'ny fitandremana ary Alahady hibanjinantsika an Jesosy Kristy amin'ny lohahevitra vaovao indray manao hoe Andriamanitra miasa ny fanamasina. Andriamanitra miasa ny fanamasina. Ho fiderana sy ho fisaorana an'Andriamanitra ry havako andeha hitsangana isika. Hiara hideran'Andriamanitra isika miaraka amin'ny mpanao salamo manao hoe Jehovah Andriamanitry ny maro enoho ny fivavako. Mandrenesa ry Andriamanitra Jakobo, Andriamanitra pinganay io, tsy njovy ka jereo ny tavany voahosotra ao. Fa nindray andro eo ankianjanao dia tsara noho ny arivo. Aleoko mipetraka eo amin'ny tokonam-baravarany tranon'Andriamanitra toy izay mitoetra eo an-danidray sy fanahy. Fa masoandro sy ampingo Jehovah Andriamanitra, fahasoavana sy voninahitra nomeny Jehovah. Sy hiaro zava-tsoa amin'izay mandeha amin'ny fahatsiny izy. Jehovah tompony maro, sambatra izay olona matoky anao. Amen. See
iombavaka sika ry havako. Ry Andriamanitra mpahary anay eo, ry Jesosy Kristy mpamonjy anay, ry fanahy masina mpitaridalana anay indreto izay olombo ao antsinao no taminao izay ka voatoana ary no tantaninao ka narovanao. Dia irainainao Andriamanitra, ankalazainay ny anaranao fa Andriamanitra avy fipetraka ianao ary manana ny fiandriananao izay masina indrindra ka tsy azo ampitahaina. Dia irainainao fa ny anaranao ilay Andriamanitra fitiavana dia tsy mba anarana fotsiny ihany fa tena tsapanay, miapaka ary renay atao anatinay isan'andro ny fitiavanao anay. Misaotra Tompo fa izahay no tafajoro eto, izahay tonga ato an-tranonao ka andian'izao volana vaovao izay nomenao anay izao dia noho ilay famonjena vitan'i Jesosy Kristy zanakao miatra aminay tsirairay avy. Misaotra ihany koa Tompo fa mbola omenao fotoana izahay amin'ny tian'io ity tondranam-bavaka ireo mpitandrina mpiasa iombonana izay miara-manompo aminay ato amin'izao fitandremana izao. Koa mangataka ny fanainao masina ry izay toetra atao anatinay tsirairay avy mba ananatra anay, ampahery anay mandritra ity fampom-pivavahana ity, ka tsy hiala eto izahay raha tsy tsapanay fa Andriamanitra miasa ny fanamasina. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay ny vavakay. Amen. So sika driavana dia tonga amin'ny fotoana ho an'ny ankizy sy tanora. Andeha hitsangana ny ankizy tanora rehetra. Ivavaksika fanamasinao ampaherezo amin'ny teninao indray izahay amin'izao fotoana izao raha andre ny afatrao ka atao votsampanay fa Andriamanitra miasa atao anatinay ianao fanamasina. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay ny vavakay. Amen. Ny ten'Andriamanitra izay angalana ny afatra amin'ny tian'io ity indray araka izy tanora dia araka izay hita ao amin'ny Jaona filazantsara araka ny Jaona 4:12 ny 4:20 tapany voalohany. Filazantsara araka ny Jaona 4:12 ny 4:20 tapany voalohany. Rehefa niarana hitsika dia andeha hiara-maky izany amin'ny anaran'i Jesosy, fanimpananatra dia ny fanamasina. Amen. Ny tian'ity soratra masina ity asongadina eto ankizy tanora dia ny asan'ny fanamasina. Hoy indrindra ny soratra masina hoe fanimpananatra dia ny fanahy masina. Mpananatra zany eto ny fanamasina. Dia rehefa mijery tsara ny Baiboly sika ankizy tanora dia mahita soratra ray kely ery amin'ilay hoe mpananatra ery. Dia mijery ny vodipedisika dia mahita ny asan'ny fanamasina ihany koa fa ny fanamasina dia mpanampy, mampahery, solovavy, mpanolo-tsaina ihany koa. Toy izany ny asan'ny fanamasina.
Andenga jerentsika hoe olona manao ahoana ary nomeny Jesosy Kristy an'io fanahy masina, mpananatra, mampahery, mpanolo-tsaina sy mpisolo vahavyrak izy tanora. Nandritra ny 3 taona, Jesosy Kristy niaraka tamin'ny mpianatra foana. Ny mpianatra izay tenen'i Jesosy Kristy niaraka taminy dia izay nantsony ka nanaiky niaraka taminy. Ary nandritra n'io 3 taona io koa izy tanora dia tsy nitsara Jesosy Kristy na mpianatra ny mpianatra. Hitantsika ao anatin'ny filazantsara ao fa misy Jesosy Kristy na mpianatra momba ny fanetretena ao, Jesosy Kristy na mpianatra momba ny famelan-keloka, Jesosy Kristy na mpianatra momba ny fitondrantena maro samihafa. Izany hoe tena nianatra tamin'i Jesosy Kristy ny mpianatra. Ny mpianatra zany dia izay natsony Jesosy Kristy ka manaraka azy. Ny mpianatra ihany koa dia izay miaino ny fampianaran'i Jesosy Kristy. Fa tsy azo adinoina amin'ny tantaran'i Jesosy Kristy izy tanora, fa rehefa teraka Jesosy dia niaina n'io 3 taona io, dia rehefa aveo nombona tamin'ny hazo fijaliana, dia rehefa aveo maty, nalevina, dia rehefa nalevina izy dia naninona? Nitsangana tamin'ny maty. Rehefa nitsangana tamin'ny maty izy dia inona ny manarak'izay? Hiakatra ho any an-danitra. Fa melohan'io niakaran'i Jesosy ho any an-danitra io dia nanome fanahy masina ho amin'ny mpianatra Jesosy. Ary mpianatra irery ihany no nomeny Jesosy ny fanahy masina. Tsy ny apôstôly fotsiny ihany fa ny mpianatra rehetra. Voalazantsika teo fa hoe ny mpianatra dia izay natsony Jesosy ka manaraka azy, izay miaino ny fampianaran'i Jesosy, izay mianatra an' Jesosy, ary izay vonina ny ankatohan'i Jesosy ihany koa. Olona toy izany nomeny Jesosy fanahy masina ka mahazo mpananatra, mahazo mpanampy, mahazo mpanolo-tsaina ihany koa. Rakizy tanora, tsy sarotra izany ho tonga mpianatra Jesosy izany mba anana fanahy masina. Zavatra kely fotsiny ihany no takian'i Jesosy dia nitiavantsika an' Jesosy ka anarahantsika azy. Nitiavantsika an' Jesosy ka ianarantsika ny aminy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, ary nitiavantsika an' Jesosy ka ankatoavantsika azy dia mahazo ny fanahy masina isika. Tiantsika ary ve rakizy tanora ny anana fanahy masina? Raha tiantsika ny anana fanahy masina dia manara an' Jesosy, mianara ny tenin'i Jesosy, ary ankatoavy ihany koa ny tenin'i Jesosy. Hoy indrindra ilay soratra masina teo manao hoe fa ny mpananatra dia ny fanahy masina. Amen. Hivavaka isika. Indreto izahay Jesosy ilay mpianatra ao, manaika anara-dianao, manaika ho mpianatra ao, ary vonina ny ankatoa izay rehetra ambaranao aminay. Koa mangataka aminao ary izahay mba ampitoero ao tanatinay ny fanainao masina, ananatra anay, ampianatra anay. Misaotra Jesosy. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra iray fanahy masina, Andriamanitra miasa ianao, tompon'ny fahefana rehetra. Tsy hainay ny Tsodranao ny alaben'ny famindramponao aminay. Tera laza no atolotra ianao.
tonga eto amin'ny fotoana andraisana ny afatrao ary izahay koa taio ny mpamaky mba hanambara mazava ny teninao. Ny mpiaino rehetra mba ho mpiaino mpakatoa, indrindra ny olonao izay tondra ny afatrao aminay mba tsy ilaza afa-tsy izay sitraky ny fonao. Saotra Tompo. Amen. Iaraka maksihan'ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha, bokin'ny mpanjaka voalohany, toko 7, andininy 2 ka hatramin'ny 20. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary tamin'izany dia nisy vehivavy jangarona ka ao mpanjaka ka nitsangana teo anatrehany. Ary hoy ilay vehivavy anankiray, "Tsara antitra ianao tompoko lahy, izaho sy ity vehivavy ity miray trano ary teraka tao an-trano aho sady tao koa izy. Ary noho ny efa velona telona aho dia mba velona koa izavavy ity. Ary izay roavavy ihany ny tao, tsy nisy olo-kafa tao aminay tao an-trano fa izay roavavy ihany. Ary maty tamin'ny alina ny zanak'i zazavavy ity fa voatsindriny, dia ny foma mahatonalina izy ka naka ny zanako teo amiko tamin'ilay natory iny aho ankizy vavinao. Dia nampandriny teo an-tratrany fa ny azy maty napetrany teo an-tratrako. Ary noho ny fomaraina nampinono ny zanako aho, indro fa maty izy. Kanjo rehefa nofantariko sy noho ny maraina dia indro fa tsy ny zanako naterako. Ary hoy kosa ilay anankiray, tsia fa nivelona ny zanako ary maty ny zanakao. Fa hoy indray ny anankiray, tsia fa ny maty ny zanakao ary mivelona ny zanako. Izany ny teniny teo anatrehan'ny mpanjaka. Ary hoy ny mpanjaka, ny anankiray manao hoe, ity velona ny zanako ary maty ny zanakao. Ary hoy kosa ny anankiray, tsia fa ny maty ny zanakao ary mivelona ny zanako. Koa hitondray sabatra aho, hoy ny mpanjaka, ary nety ny sabatra eo anatrehan'ny mpanjaka. Ary hoy ny mpanjaka, sasao ny zaza velona ka omeny anankiray ny atsasany ary ho an'ny anankiray kosa ny atsasany. Fa nyteny tampanjaka raha vehivavy reniny zaza velona satria nandevileviny fony noho ny amin'ny zanany ka nanao hoe, tompoko lahy, tsara antitra ianao, ome azy ihany ary ny zaza velona fa aza dia vonoina re. Fa hoy kosa ny anankiray, aoka tsy ho ahy tsy ho anao fa zarao mihitsy. Dia namaly ny mpanjaka ka nanao hoe, omeo itsy ny zaza velona fa aoka tsy ho vonoina fa io mihitsy ny reniny. Ary raha ren'ny Israely rehetra izany fitsarana nataon'ny mpanjaka izany, dia natahotra amin'ny mpanjaka izy satria hitany fa misy fahendren'Andriamanitra ao am-pony ho entiny mitsara. Toizantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao, filazantsara araka ny Jaona toko 14, andininy 5:20 ka hatramin'ny 9:20. Ary ho faranantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny epistily voalohany nosoratan'i Jaona voalohany toko 4, andininy 1 ka hatramin'ny 7. Rehefa hita dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Izany teny izany dia efa voalazako taminareo raha mbola mitoetra eto aminareo aho, fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay irahany iray amin'ny anarako. Izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay efa nolazaiko taminareo. Ry malala, aza mino ny fanahy rehetra fa izaho toetra ny fanahy na avy amin'Andriamanitra ireny na tsia, satria maro ny mpaminany santo ka efa lasa any amin'izao tontolo izao. Izao no ahafantaranareo ny fanahin'Andriamanitra. Ny fanahy rehetra izay manaiky fa efa tonga tamin'ny nofo Jesosy Kristy no avy amin'Andriamanitra, ary ny fanahy rehetra izay tsy manaiky an' Jesosy dia tsy mba avy amin'Andriamanitra. Ary izany no fanahiny antikristy izay efa renareo fa ho avy sady efa eo amin'izao tontolo izao sahady izy. Amen.
Fiarabantsika mpianaka amin'ny finoana ry havana mahatratra indray izao volana fahadimy amin'ny taona izao ary tariana araky ny perikopy Fjkm amin'ny loha hevitra hoe Andriamanitra miasa ny fanahy masina ary dia ny fanahy masina ampianatra antsika indray amin'ity fotoana ity ampiorina izay lazain'ny teny ao anatintsika. Mpanjaka voalohany toko fahatelo andiny fahaenambey folo hatramin'ny fahavalo amby roapolo. Milaza raharaham-pitsarana zany ry havana. Raharaham-pitsarana tamin'ny andro ny Solomona izay sady mpanjaka no mpitsara. Eny amin'ny fiarahamonina eny tsika dia mandrefa misy didim-pitsarana avoaka ny fitsarana ohatra hoe 7 volana asan-terivozina. Misy didim-pitsarana avoaka ny vahoaka tratranan'olana dia atao inona? Fa eto misy fitsarana tena taratry ny vahoaka fa natao ampahendrena. Ny andiny fahavalo amby roapolo amin'ny anaran'ny tompo manao hoe araren'ny Israely rehetra zany fitsarana nataon'ny mpanjaka izany dia natahotra ny mpanjaka izy satria hitany fa misy fahendren'Andriamanitra ao ampony ho entiny mitsara. Misy fahendren'Andriamanitra ao ampony ho entiny mitsara. Fandaminana raharaham-piarahamonina mikorotana ny fitsarana ry havana. Ary eto dia raharaham-piarahamonina ny vehivavy janga anankiroa ny iray trano samy niteraka no alamin'ny Solomona mpanjaka. Mandeha ampahendrena araka ny fahendren'Andriamanitra ny fitsarana nataon'ny Solomona. Ny voalohany dia naharitra ny aino izy. Fahendren'Andriamanitra faharetana miaino. Ny faharoa dia ny saina araka an'Andriamanitra izy. Ny saina Solomona ranitsara. Ny fahatelo nandray andraikitra izy. Nandray andraikitra Solomona ranitsara. Ny famitinana ny fiainona izay ataon'ny Solomona ry havana dia amin'ny andiny fahatelo amby roapolo mivaky toy izao amin'ny anaran'ny tompo. Ary hoy ny mpanjaka, ny anankiray manao hoe ity velona ny zanako ary ny maty ny zanakao, ary kosa ny anankiray tsy fa ny maty ny zanakao ary ny velona no zanako. Raha verenana atao an-tsaina na ndeha atao hoe lalaovina an-tsehatra ny zava-nitranga asehon'ity perikopa ity dia mety ho lavalava ihany zany. Mifanditra eo anatrehan'ny mpitsara ireto vehivavy anankiroa nakao amin'ny mpanjaka hitsara ny olana. Ilay voalohany dia nitoro manao hoe samy miteraka izay ny ray 3 andro dia ho aloha ilay mpitory teraka 3 andro mialoha, ilay toriana kosa vao teraka. Rehefa samy natory izay ozy dia voatsindry ilay anankiray voateraka, zanak'ity anankiray ty ramatoa ty. Ary rehefa natsiaro izy dia nalainy ny havelona nataony eo an-tratrana, ary ny azy maty kosa nataony teo an-tratrako. Tsara ao ny adinay. Dia nanaraka tsara n'izany fifanjevo-kevitra izany Solomona mpanjaka, faharetana ny aino. Mba azonao sary an-tsaina ve ireo vehivavy janga anankiroa tonga eo anatrehan'ny mpanjaka fa henoan'ny mpanjaka tsara lay olana mampifamatotra azy ireo. Tena ny aino ny mpanjaka ary voafeny eo amin'ny andiny fahatelo amby roapolo
ilay olana. Ny anankiray manao hoe velona ny zanako ary maty mizanakao, ny ray kosa manao hoe tsia fa ny maty ho anao ny velona no ahy. Andriamanitra ry havana dia miasa eo amin'ny raharaham-piarahamonina mikorotana ary miaino. Tena miaino Andriamanitra. Mihetsika ny fon'Andriamanitra amin'ireny raharaham-piarahamonina mikorotana ireny. Tsarovy tao amin'ny Exodosy 7 dia hoy Andriamanitra milaza ny fiainan'ny zanak'Israely, hitako ny fahoroan'ny oloko, reko ny fitarainany, hidinao zao amonjy azy. Andriamanitra dia miaino ny olana mahazo eny amin'ny fiarahamonina. Andriamanitra dia maharitra miaino ny fitarainan'ny olona misedra olana eny amin'ny fiarahamonina. Izy no niasa tao amin'ny Solomona, ary izy koa mbola miasa amin'ny fiarahamonina iainantsika ankehitriny. Ilay Samaritana namakivaky ny lalana izay nahitan'ny olona no tafian'ny jiolahy, dia tena naharitra nijery ny fahavoazan'ilay vomafy. Jesosy Kristy isaky ny miasa dia matetika ny voalaza hoe oneny izy. Tena hita ny olana ao amin'ny Matitoko 7:14 ohatra. Jesosy dia voalaza hoe nahita ny vahoaka betsaka ka onena dia nanasitrana ny marary ny rehetra. Tena maharitra mijery miaino ny fahavoazan'ny fiarahamonina Andriamanitra, ary niasa tao amin'ny Solomona izy. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, Andriamanitra miasa ny fanahy masina. Amin'izao fotoana dia betsaka ny olona tsy te hafantatra ny olana mahazo ny manodidina azy, enina dia ny mahazo ny tenany azy. Tsy te hafantatra an'izany izy. Vonoiny ny eritreriny, tsondromy ny vatany, mba ho lasany amin'ny tontolo hafa kokoa mandao ny olana. Fa Andriamanitra miasa amin'ny alalan'ny fanahy masina dia Andriamanitra mampihetsika ny fotsika amin'ny zava-mitranga manahirana eo amin'ny fiainantsika na eny amin'ny fiarahamonina. Efa fo vato ny tsy mihetsika intsony amin'ireny karazana fahoriana mianjady amin'ny fiarahamonina ireny, amin'ny karazana korotana mitranga eny amin'ny fiarahamonina. Fa ny fo iasan'Andriamanitra ny fanahy masina dia tahaka ny Solomona, miaino ary mahalala tsara ny zava-misy sy ny mahory ny mpiarabelona aminy. Ry havana ny antso dia ny hoe avelao hiasa ny fanahy masina, hanetsika ny fonao, ny fontsika amin'ny fahoriana mahazo ny firenetsika, amin'ny fahoriana mahazo ny ankonanao, amin'ny fahoriana mahazo ny fianakavianao. Aza manontolo fo, aza tsy mieritreritra ny fahorian'ny hafa, fa raha avelanao hiasa ny fanahy masina dia iombona amin'ny zava-manahirana mitranga etsy roa isika, na dia amin'ny vavaka ihany aza, fa lehibe izany raha vitanao. Ny faharoa ry havana, ilay Andriamanitra miasa tao amin'ny Solomona dia nanome azy fahendrena, fahazavan-tsaina, fahiratan-tsaina, nampisaina ny Solomona Andriamanitra. Zao ny 4:20. Rehefa azon'ny Solomona tsara ny olana teo amin'izy mirahavavy, dia hoy Solomona, hitondray sabatra ary netiny ny sabatra eo anatrehan'ny mpanjaka. Dia iny amin'ny 17:20, namaly ny mpanjaka nanao hoe, omeo itsy ny zaza velona, fa aoka tsy ho vonoina, fa io mihitsy no reniny. Izay fahazavan-tsaina izay manome fehinteny ho an'ny didim-pitsarana dia tena fahendrena avy amin'Andriamanitra
Mandiny fahafolo moa amin'ny toko fahatelo ilay fahendrena no nomen'Andriamanitra ny Solomona. Tena fahendrena, fahazavantsaina, fahirantan-tsaina avy amin'Andriamanitra. Nomena any Solomona nahafahany nanapa-kevitra hoe hitondray sabatra ary nanao fehi-kevitra eo amin'ny fitsarana hoe meo hitsy ny zaza fa io ny tompony zaza velona. Ao amin'ny Isaia 1:12 ry havana dia mazava tsara mihitsy fa Andriamanitra dia miasa amin'ny fanahy masina ka manome fahendrena sy fahazavantsaina. Zao ny voasoratra ao amin'izany Isaia 1:12 izany. Ny fanahin'i Jehova no toetra eo aminy, dia ny fanahin'ny fahendrena sy ny fahazavantsaina, ny fanahin'ny faloran-tsaina sy ny faherezana, ny fanahin'ny fahalalana sy ny fahatahorana any Jehova. Andriamanitra miasa ny fanahy masina ka manome fahendrena sy fahazavantsaina, manolo-tsaina, faherezana, manome fahalalana sy fahatahorana an'Andriamanitra. Misy olona tena maty eritreritra, tsy manana ezaka tsony isaina hitady vahaolana. Misy olona koa mamono eritreritra, misy olona tsy mivaky loha ary dia hita eny amin'ny fiarahamonina eny zany, petrapetraka foana eny, ray mpianakaviana tokony amelombady aman-janaka, korotany totram-bolo eny no betsaka, rovidrovitra akanjo eny no maro. Mety ho fanahin'iny, mety atao hoe fanarahana ny lamody, fa midika zavatra eny ry havana eo amin'ny fiarahamonina, tsy mieritreritra tsony. Lao ikorotana amin'izao hoe alao rovitrany, tsy te heritreritra tsony. Izany no hitantsika eny amin'ny fiarahamonina. Fa raha avelantsika hiasa ny fanahy masina dia mahita hevitra sy saina vaovao foana isika, tahaka ny nahitany Solomona hevitra hitondrana ity raharaha manahirana ny renim-pianakaviana anankiroa ity. Izay antsonantsika fanondroany teny hoe avelao hiasa ny fanahin'Andriamanitra, anetsika ny sainao handinika sy heritreritra manoloana ny zava-misy. Avelao hiasa ny fanahy masina, hanetsika ny sainao andinika sy heritreritra manoloana ny zava-misy, mba tsy olona tsy vaky loha ianao, mba tsy olona fohy fisainana ianao, na tsy heritreritra ny amin'ny zava-mitranga eo amin'ny fiainanao sy ny manodidina anao. Andriamanitra miasa ny fanahy masina, manetsika ny saintsika, manome fahalalana sy fahazavantsaina ary fahatahorana any Jehova. Fahatelo ry havana, Andriamanitra miasa ny fanahy masina, mampandray andraikitra. Ato amin'ity raharaham-pitsarana ity ny 5:20 dia tena nandray andraikitra mampiororo i Solomona endriky ny fitsarana. Hoy ny soratra masina amin'ny anaran'ny Tompo, hoy ny mpanjaka, sasaho ny zaza velona ka omeo ny anankiray ny atsasany, ny anankiray kosa ny atsasany. Fandraisana andraikitra manoloana ny olana izay mitranga. Tena hoe manapa-kevitra ary fanapa-kevitra tena sarotra. Mandeha ampahendrena nefa Solomona ry havana, ary fahendrena tena nomen'Andriamanitra nahatonga azy andray izany andraikitra sarotra izany. Rehefa niaino tsara, nanana fonena ary ny saina sy ny heritreritra vokatry ny asan'ny fanahin'Andriamanitra i Solomona, dia nandray andraikitra tamin'ny raharaha ny fanolana ireto vehivavy anankiroa ireto. Ao amin'ny Isaia 1:7 ry havana dia misy filazana hoe ianareo no vavolombeloko, miasa aho iza no asakana. Ary rehefa niasa koa ny fanahy masina tao amin'ny Maria, dia nanaiky andray andraikitra izy hitondra ny Jesoa, ilay hamonjy izao tontolo izao.
rehefa miasa ny fanahy masina dia manosika antsika andray ny andraikitra faran'izay sarotra izany. Fotoana mampiravoravo tanana ny betsaka ry havana, izao fotoana mahamaro ny olana sy ny zava-manahirana izao, fa hampiavaka antsika kristianina kosa amin'ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra. Rehefa miasa Andriamanitra, miasa amin'ny alalan'ny fanahy masina, dia tonga tompona andraikitra isika, na dia amin'ny zavatra tena sarotra indrindra azy, tahaka izay nandraisan'ny Solomona ny andraikiny manoloana izao raharaha mahakasika reny mpianakaviana anankiroa izao. Tena kristianina dia manaiky asan'ny fanahy masina ka andray andraikitra amin'ny fotoana rehetra, amin'ny toe-javatra rehetra. Avelao hiasan'ny fanahy masina, ijoroanao ho tompona andraikitra amin'ny tenanao, amin'ny fianakavianao, amin'ny fiarahamonina misy anao. Ry havana malala, velona andray anjara eo amin'ny fiarahamonina isika, fa tsy afaka andray anjara amin'izay mety ho saim-patatsika na hatramin'izay vita ny herintsika, fa mandraisa anjara eo amin'ny fiarahamonina. Avelao hiasan'ny fanahy masina mba ho mpiaino ny fiarahamonina, ho mpijery ny olany fiarahamonina ianao. Avelao hiasan'ny fanahy masina mba hanome anao fahazavan-tsaina enti miatrika izao fiarahamonina izao. Avelao hiasan'ny fanahy masina ahatonga anao tena tompona andraikitra, fa tsy ravoravo-tanana manoloana ny zavatra iverintsika ho tena sarotra indrindra azy. Ny tompo ilay efa niasan'ny fanahy masina ka honenantsika, nitondra famonjena ho antsika, ary nandray ny andraikiny hatreo amin'ny azo fijalinany ho amintsika aizantsika mitahiry izany teny izany. Amen. Andeha hivavaka isika ry havako. Isaoranay ianao Andriamanitra noho ny amin'ny teninao izay nomenao anay teo. Ampitoerinao atao anatinay ny fanahinao masina, ka hiasanao Andriamanitra amin'ny fiainanay manontolo eo anatrehan'ny toe-javatra maro samihafa izay mifamaofao eo amin'ny fiainanay, ka hitaominao indray anay anana faharetana amin'ny fiainona. Maro tokoa zavatra mitranga eo amin'ny fiainanay no tsy mba ahafahanay miaino ny hafa, tsy mba ahafahanay mijery izay tena fototr'olana marina. Nefa tamin'ity anio ity dia nampafantarina ho anay fa ny fanahy masina izay ato anatinay, enao Andriamanitra izay mitoetra ato anatinay, dia anananay toetra aharitra miaino, anananay toetra mandinika ny zava-misy, satria ianao Andriamanitra fanahy masina dia miasa miaino antsirairay. Ampitoerina ato anatinay ihany koa ny fanahinao masina, ka manome anay fahazavan-tsaina sy fahendrena avy aminao Andriamanitra. Andriamanitra miasa ato aminay ny fanahinay masina ka manolo-tsaina anay, manazava ny sainay, manome fahalalana sy fankatoavana anao Andriamanitra.
nambaranao teo ihany koa fa ampatoerinao ato anatinay ny fanahy masina ka mitaona anay hiasa andray andraikitra. Fantatray loatra fa tsy Andriamanitra miravoravo tany ianao ilay Andriamanitra miasa atao anatinay, fa tena hoe Andriamanitra mazoto amin'ny fandraisana andraikitra. Ary izany rehetra izany no tianao tanterahanay tsirairay avy, matoa ianao mametraka amin'ny fanahinao masina atao anatinay, matoa ianao Andriamanitra miasa atao anatinay, dia tianao izahay anana faharetana ihany koa amin'ny fiainona ny zava-misy eo amin'ny fiarahamonina. Tianao izahay anana fisainana araka anao Andriamanitra manoloana an'izay zava-misy iainanay ihany koa. Ary indrindra tianao izahay mba hahay andray andraikitra, tsy anana toetra amin'ny firaviravizan-tanana, fa tena ho tompona andraikitra amin'izay zava-mitranga rehetra. Tompo malalo, tanteraka izahay raha ny fikasanao, raha ny nanamboaranao anay, raha ny fanahy masina izay ampitoerinao ato anatinay. Nefa raha ny zavatra asehonay amin'ny fiainanay rehetra dia tsy tanterakay ny zavatra tianao atongavana amin'ny fiainanay. Koa mangataka famelan-keloko avy aminao izahay, raha nini tsy ny aino, raha nini tsy nandinika ny zavatra iainanay, raha nini tsy mba manana fisainana araka anao Andriamanitra, mifona aminao izahay, raha nini tsy nanao fandraisana andraikitra eo amin'ny fiainanay. Mangataka amin'ny fanahinao masina izay hitoetra mandrakariva atao anatinay, fa indreto izay vonany hitoeranao ary hiasanao Andriamanitra ilay fanahy masina miasa atao anatinay. Tompo malalo, mamelany eloko ahy, mamindrafo aminay. Amen. Riavana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ny Tompo ny fibebahana mangina izay nataonao tao anatinao tao. Mandrakariva ny Tompo dia tsy mahay mitahiry ny fahatezerana ao ambony, ka andeha hitsangana isika andray ny teny soa famelan-kelo koa izay atolotry ny Tompo atsika. Hoy ny Tompo, izao dia izao ihany no Jehova, ary tsy misy mpamonjy afa-tsy izao. Izao efa nilaza sy namonjy ary anambara, ary tsisy hafa tao aminareo. Dia ianareo ny vavolombeloko, hoy Jehova, ary izao no Andriamanitra. Eny, hatramin'izany andro zany, izao no izy. Ary tsy misy maharombaka amin'ny tanako. Miasa aho, ka iza moa no mahasakana izany? Amen. Ambara riavana, fa voavelany elokareo noho ny anaran'ny Masina. Amin'izao sy izao, aza manota intsony. Si vostra lunga di fa
Ny olona izay vao vela hely koa dia samy manambara amin'ny finoany tokoa eo anatrehan'ny tompo. Andeha isika iara-mamaky ny fanekem-pinoana apôstôlika. Mino an'Andriamanitra iray tsy tompo mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virginy, nijaly raha nanapaka Paoly Pilato, nombona tamin'ny azo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainana tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo kafanan'Andriamanitra iray tsy toa, avy any eo avy tsara amin'ny velona sy ny maty, mino fanahy masina aho, ny fiangonana masina manerana izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Dia tsika riavana iombona atao anatin'izao vavaka fangatahana izao, vavakisika. Indreto izay Andriamanitra ilay mpianatra ao vonona amin'ny fandraisana andraikitra, vonona amin'ny fandinihana amin'ny fiainana rehetra, vonona ihany koa manaiky ho taria amin'ny fanenao masina amin'izay rehetra fanapahan-kevitra tianay ho tanterahana eo amin'ny fiainanay. Tompo, manankina ny fiainanay indray eto anatrehanao izahay koa ny angatahanay rehetra, ny fanainao masina hiasa aminay mandrakariva amin'ny fiainanay rehetra. Apetraka eo am-pelatananao ny fiainam-panomponay, apetraka eo am-pelatananao ny fiainanay amin'ny andavanandro, na ny asanay, na izay fianarana tanterahanay, na izay andraikitra maro samihafa izay sahanay. Enao efa naniraka amin'ny fanainao masina hiasa atao anatinay amin'ny fotoana rehetra, amin'ny toerana rehetra, iny amin'ny sehatra rehetra, mba hanananay fahombiazana amin'izay ataonay. Tompo, ambino amin'ny asa izahay, omeo fahombiazana amin'ny fianarana, omeo tokantrano tarian'ny fanainao masina ka anjaka ny fitiavana sy ny filaminana. Ataovy maharitra amin'ny asa fanompona izay mpianatra ao. Ary raha misy tompo aminay reto, mandalo adi-piainana, raha misy aminay reto azo-pahoriana. Tantera ho amin'ny Andriamanitra tsy manary ny azo-pahoriana ianao, tsy manary an'izay misedra lalam-piainana mafy ianao, fa Andriamanitra toky sy ero an'ny malahelo ihany koa. Ao ihany koa tompo ny fiainan'ny fiangonanay izay tarianao Jesosy Kristy, ka nanendrenao mpianatra marobe, ka notsinjaranao amin'ny andraiky ny avy izay rehetra, koa raha hiazakazaka amin'ny fanompony izahay, raha hiasa anatanteraka izay vina napetraka izahay, dia ampatsiahivo amin'ny alalan'ny fanainao masina, fa ny andrombaky ny satroboninahitra ny fiainana no tanjonay eo am-panatanterahana ny asa fanompona izay tanterahanay tsirairay avy. Ampaherezo ary omeo fahazotoana hatrany ny isan-tsampana rehetra eto amin'ny fiangonanao, ny fikambanana rehetra, ny komity rehetra izay manana andraikitra napetraka ao, manokana ho azy ireny tsirairay avy, ny sambomera izay manatanteraka ny fandrindrana ny fiangonana, ny birao-piangonana izay omenao andraikitra masina, indrindra ny mpitandrina izay mitondra sy mitantana izao fitandremana izao, ny mpitendry zava-maneno ihany koa. Tompo,
mety misy fotoana mandalo fizahan-toetra zahay ka maneho fiamorana amin'ny asanao fa mangataka aminao izahay ary mitalao eto anatrehanao ataovy maimpanjina ny azo fijalinao re izahay mba anananay faharetana amin'ny asa masina izay niantsonao anay ary ataovy manana fahazotoana izahay hanananay ilay fandraisana andraikitra satria efa nyfanahinao Andriamanitra atao anatinay izay fana tsy miravoravo tanana fa tena hoe mandray andraikitra tanteraka mangataka aminao izahay ataovy manana an'izany toe-po izany izahay eo am-panatanterahana ny asanao Andriamanitra mivavaka izahay tompo amin'ireo mpiasa ho iombonana izay miombona aminay ato amin'izao fitandremana izao omeo azy ireo ny fahazotoana ho mba mpiadanana eo am-panaovana ny asa izay iantsona ho azy ireo rakofo ny fanahinao masina izy tompo mba ampahery azy ary ataovy mahatsapa ny fitiavanao sy ny famindramponao izy ireo sy ny ankohonany ihany koa me fahasalamana feno ihany koa hery sy tanjaka amin'ny fanaovan'ny asa izay nomena ho azy entinay ambavaka eto anatrehanao ny firenenay ampio tompo ao anatin'ny mety ho fahasarotana ny firenenay tolorsaina ireo mpitondranay amin'ny andraiky ny avy ary ampitoereo ao anatiny ny fanahinao masina izay fanahin'ny mpanolo-tsaina ho andreny mpitondra ireny mba ahay andinika tsara ahijery ny zava-misy ka ahay anapa-kevitra amin'izay tokony hitondrana ny firenenay ihany koa hitanao tsy miafina aminao ny fiainan'ny vahoaka malagasy ny vidim-piainana miakatra hitanao tsy miafina aminao ny fandriam-pahalemana Andriamanitra afipetraka ianao kanefa iva fijery mahita ny antsipiri am-piainanay ary inonay fa Andriamanitra miasa atao anatinay ka manana vahaolana atao amin'ny fiainanay tsirairay avy indrindra amin'ity firenenay izay nametrahanao anay ity Andriamanitra maro ny vavaka tianay hitalaona eto anatrehanao maro ny zavatra tianay angatahana eto anatrehanao nefa fo ihany ny fisainanay fa ho atambatra ny vavakay ary ho farananay amin'ilay vavaka tsara indrindra nampianarin'i Jesosy Kristy anay manao hoe tanteraka aminareo ny Tsodrano amin'ny anaran'ny Tompo Jesosy Kristy tompontsika sy Andriamanitra raitsika izay efa tiantsika ka nanome antsika fampiononana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny fahasoavana no ampionona ny fonareo anesy ampahery anareo amin'ny asa sy ny teny tsara rehetra. Amen. Oh
ho an'Andriamanitra irerianany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.